Tsipakombalahy dia penny lahatry ny aina finaritra. Vity tia hitako fa leo am'izay maniditra any dia mandeha. Ara leo atao tsara hita tsara ny trano fa ny trano zao efa tsy milamina. Ary iza koa zany mandondona zany. Alolo jerena. Otra. Sarika. Fa manana tia koa ianao. Angamo ianao tsy voatamin'ny maraina taty. Aretam-be hoentina ho aiza koa reto ry Sarika. Anaraka anao ary tsy kivy ah. Fa anaraka anao ahoana koa ianao e? Hiaraka hiala sasatra aminao any ambanivohitra reo ako. Ry Sarika. Anaraka ao any ambanivohitra ahoana? Sao mba hapitika izy amin'izany ianao ry Sarika ka ny rainao nga naika an'izany? Ka noho ny nataony ihany koa raha ny antony andozako anazoko. Aleo fahaizana kely mihitsy ny aloha. Zavanga izy nanaovany anahy tamin'ny maraina zay ry tsy kivy. Pesitra be manko izy tamin'ilay zatsonody fa natory taty aminao tamin'ny alina. Mandeha anao mody ry Sarika. Tsy afaka nitondranao amin'izany mihitsy Otre. Sady ny réservation taxi borosy raha teo koa fa vita. Ka hitondrana fotsiny ianao satsy e. Tsy afaka anao an'izany aho Zay zany ny teninao farany. Dia miomana ary fa hizaka ny vokany ianao. Sarika! Sarika andrasa aloha e! Sarika! Zay zary Sarika. Vao tamin'ny maraina vera nga amin'ny bedesina dia zao zary dia efa manao. Fa tena enjana koa ny zazakehitra iny ka. Ohatra ny tsy laitra ny balan'ny fananarana tsony nefa ngy dia zaza vao firy taona e. Rehefa mifiry alina zao dia mbola tsy miditra ny tranony fa ahoana ary. Sady tsy masaka tenenina tsony. Alora nga misolo akanjo dia matory ka. Sady zako aloha tsy mahavita manokano zany tsony fa reraka e. Ary taratasy inona koa ty eto ambony latabatra ty. Andraso hoe vakina. No an'ny dada. Miala tsiny raha tsy nahandry ianao fa nanoratra an'ity taratasy ty. Tena leo ny fifehezanao adiso tafahoatra ka noho izany dia tsy maintsy andao anao ary dada. Aza manany amiko ianao fa ho sambatra tanteraka any amin'izay toerana izy ho lavitra ny menomenondava sy ny bedibedinao. Mandidy anao kosa nefa mba tsy hampandre ny polisy na hanao mba mitady na mihevitra ny karoka anahy. Raha mifanohatra amin'izany ny zava-misy dia ny fatoko sisa no hitanao. Mandra-piaona raha mbola hiaona. Sarika. Andriamanitro, faroza inona re ty e? Mifoaza amin'izay ry Sarika. Fa nga tongotsika? Mbola tsy tongotsika. Mbola ety antsenitsika zao fa hitanao. Mbola mandeha lalantany adiny 3 amin'ny fiara tsika sy atsika vao tonga ny tanàna. Fa ianao ty koa aloha tena be torimaso. Vao niala tany ianao nefa natory dia ratsy tairina ianao izay vao fo. Jerinao nge ratsy fihindrarakivinao ny akanjoko e. Fa zaho te atoroko. Sady tsika kosa ve hatry ny alina mandra maraina atao anaty fiara foana dia reraka ary tsy kivy ka. Ka andao aloha voaboaka kely akarivotra dia any ianao mba taitra tsara amin'izay. Dia amin'izay koa mba mijerijery tsena. Izany ianao mbola te hijanona tory. Hivoaka hiaraka aminao ako.
Sady za zany nona be. Ka andao ary dia sady mijery sakafo maraintsika. Ndao ary. Fa misy inona ry tovo a? Inona no nanafaran'se aty an-tranonareo? Tena miala tsiny aloha fa tsy afa-ny ala mihitsy ao Malialy. Tena loza randry a. Ary matoa manafatra anao aty a, de misy vaovao. Lasa neny zanako e. Fa lasa hoana akory se a? Mitony tsara aloha se a, dia azavao amiko ny zava-nisy. Ka tsy mananaina anazavana zany tsony ahy e. Fa io ambony latabatra io taratasy napetrany. Mino aho fa rehefa voavakinao io taratasy io a, dia azava aminao ny zava-misy. Ao areo mbavakiko. Ty ambony latabatra ty ve zany? Io toa de vakio e. Rasary. Mandidy ianao kosa nefa mba tsy hampandreny polisy na anao mba mitady. Fa raha fanohatra amin'izany ny zava-misy de maninona? Tsy tako tsara koa izy zany. Mifatoko lesy ny soratanao, mifatoko. Raha mifanohatra amin'izany ny zava-misy dia ny fatoko sisa ny hitanao. Mandra-piona raha mbola eo. Sarika. Fa lozinina koa ty lazainy zanak'se ty ry tovo a? Azano a. Io se ny zavatra nivataniko tato an-trano tato alina. Tena gina tanteraka vao nahita an'io taratasy io. Toy aloha se fa tsy misy zavatra vita ny ranomasy zany. Tsy aminao tokoa manko ny lely de ozy ianao hoe aisino a. Mbola zaza ngely ty ny zanako iny e. Jereo fa na ny zavatra lazainy ary tena hita mihitsy hoe hevi-jaza mihitsy. Ka inona ny tokony nataoko e? Inona nataoko manoloana zao zava-misy zao ry zandry a? Tsara aloha mialohan'ny zavatra rehetra dia tao angataka tolotsaina avy amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka tsika. Azo se ve zany tova? Mba ataovy matotra koa lesy e. Dia zany ve mba vahaolana hitan'la? Aza maivana hoe mba vahaolana zany kosa ry se a. Lehibe indrindra sady goavana ary zany. Teneniko anse a. Fa tsy misy tsy vita mivavaka zany na inona na inona. Tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka izy ny tenin'Andriamanitra. Tsy laha tokoa mivery zanaka dia mavita miteny an'izany a. Tsy manana afa-tsiny angely ty ahy e. Tova. Tsapako tsara ary se lanjan'ny zanaka na dia hoe tsy mbola niteraka za. Ka tsy misy ray aman-dreny mafo zanaka zany lesa ny tena marina. Fa ny zanaka mafo ray aman-dreny a. Azo lala izy. Fonina be zany. Marary be ny lohako ty. Fa misy inona ry se ry tova? Fa maninona tampoka teo kosa i? Fanina be aho. Fanina be. Maizina amiko tany aman-dany ty. Andriamanitra tena safo ty marina. Tova. Tovo. Andriamanitra inona reny ataoko hoe? Fangambola lavitra be ry tsikivy a. Toa efa ela ihany sika mandeha tamin'ity lalan-dratsy be ty nefa mbola tsy tonga ihany. Ianao zany mbola kiva lalana ary nge vao misasaka. Maninona tsara? Tsy vitako kosa aloha raha zany mipetraka aty ka. Ty ahoana zany raha ho alaiko vady ianao? Inona kino ifandraisan'izany amin'ny fangalanao anao vady a? Mazava ho azy aloha fa any Antananarivo sika no mipetraka. Malahelo nefa milaza aminao fa tsy afaka ny andao ny tanindrazako izany mihitsy ary sarika. Tsy maintsy aty ihany no mivantana. Dia inona fotsiny izany ny antony anaranao tany Antananarivo raha hivarina aty ihany? Anasoavaka ny tanindrazako na tonga andrato fianarana tagniko. Tsy voatery hitady asa ny Antananarivo foana ny akory rehefa manampahaizana ary sarika. Efa misy tanjona napetraka rehefa vita ny fianarako ary tsy maintsy tratrako izany. Fa kosa aty an-tanindrazako no anatanterahako asa. Tiako tena bandy maivandoro mihitsy. Sady vendrana tsy. Efa mba tafiakatra vilona veranga dia hiverina anabady tena tiandray.
Za kosa aloha tsy raisinao lahatra amin'izany ary tsy kivy. Rehefa mivady asika dia tsy misy hoe mipetraka aty izany. Fa variana be ho any malalako e. Efa ho tongotsika. Ery aloha kely ery ny miala. Fa ngatsy hoe vao misasaka indray ny lalana. Tsy maninona raha hoe mbola tamana ianao dia afaka mitsanona atoko. Mahasosotra koa izany raha olona ka mahamitapitaka fotsiny. Za rehefa tsy andriko izay ialana atoko. Ka andao hiala amin'izay fa tongotsika arako. Ka rahabaina ky tonga soa aty an-tanàna ary sarika. Aty ny tranonay ity. Neny eo? Neny a? Neny eo? Oty, ito tsy misy maro mihitsy. Dondolo mafy ihany aloha varavarana sady atsotsolo mafy ka. Neny a? Ho avy eo! Hoay! Ny zanako marina! Ary iza koa ty vehivavy nentinao aty ty? Izy no sarika olo tiako rery neny a. Olo tiako amin'ny ahoana moa izany? Eno a. Fa ina koa izany mahataitra neny amin'izany e. Dia gaga ihany amin'ity fitafiny manko. Jerena efa ilay ganagana atsy amin'ny tranony atsy no mitovy aminy. Mitafitapaka ohatry ny ganagana. Ary mandrosolonareo e. Izay moa no lazainy neniko. Ohatra mora fozan-dozy ty raha izao poziny izao a. Efa inona koa moa no irarahiko an'izany? Vato lampiampiandizanao tsara koa ny ity. Raha fozan-dozy ianao a, dia za vinato tsy vanona. Ary mipetrapetranareo. Reraka be mihitsy ange fijeriko anao zandro zanako e. Eny, tena reraka mihitsy ry neny. Saingy ny havatiana hono tsy mahalavo tany. Ataona fa mafy izany ty hitany nahitana masoandro. Zay aloha dia tena marina e. Fa zao a, aleo fa aminoko akoho mihitsy ianao fa mendrika an'izany izany fahatongavanao aty izao. Maty foana indray izany ny koa. Misaotra betsaka rery neny a. Fa zao kosa ho a, inona moa izany mba voandalana nentinao an'ny Neny? Tsy hitany kosa ry vito finatinao nentiko ity. Efa voandalana tsara be io. Ay koa moa izany ho vinantiko izy ity ô. Ka mba efa nampianarinao ny raharaha aty ambanivohitra ve hono izy io? Ohatra ny hoe misoronafo, manetsa, mitonjezika sy ny sisa. Aiza kory neny no aizany an'izany e. Zanaka Antananarivo ve ay an'izany? Ka aty ambanivohitra ange tsy mahazanaka arivo zandro tsy kivy e. Inona fotsiny izany ny tetatetanaka aty raha tsy mahay an'izany zavatra rehetrarehetra izany? Sao dia heverin'ilay ramatoa ity fahanao ny rarahany ary no alehako aty. Aleo imenimenina farany eo ihany fa hovaliako amin'izay. Ny ray niteraka an'ahara tsy nahafolaka anako maika izay no tambany fabavy io. Jerenao nge, jerety izy fa mivandravandra mampatahotra fotsiny. Ohatray, fa inona moa izany no andrasana ho teneniko ka? Vao mihaona kosa ve nareo dia izao sady. Aleo izay akaina kely ry neny fa reraka ka. Mandeha anariko. Mandehana amin'izay izay lahy ry zandry mandeha mody a. Soma dia tazoko miketo fotsiny lahy nefa misy zavatra tokony ataony lahy any an-tranony lisany ihany. Tsy afaka ny amelan'ny serereto izany ary tova. Rehefa azoko antoka hoe salama tsara tsy misy atahorany se izay avao mody. Izany hoe narovino izany narovino. Ka raha izany ny andrasan'ny lahy dia hifindra monina ty amiko lahy. Azo lahy, ny zanako ihany manko ny fanafody asitran'ala izy. Zanako ihany. Na maditra azy iny dia anahy iny. Dia tiako foana ihany koa iny. Iny ngely ty mba fahatsiarovana navela amin'ny vato koa e. Eny, karaha izany ary maninona raha tadiavintsika izy e? So mba ny fanaovantsika an'izany koa lesy vao maika ahitan-doza. Za ngely ty tehanao amin'ny fomba rehetra mihitsy mba ahitana azy. Nefa ohatra ny manamafy a. Sanatria ka raha ohatra hoe hitantsika amin'izay ary le toerana.
ahoana ny toyiny a sao de zanatrika vao maika ampanonao foana lesy zany e nefa nge ny mampatahotaly ty de zao e sao de mba araroton'olona amin'ny fotsiny lesy ny zanako iny e simbasimba fatany amin'ny fotsiny tena sarotra tokoa aloha ny toerana misy anse safidy sarotra de sarotra nefa vahaolana tokana ihany no meko ansery tova mivavao azy mba tsy hisy akasika azy ihany mba ho tonga saina ihany koa izy ka hiverina eto amin'ny setonina taon'le zanakadala ten'Andriamanitra koa milaza hoe makanisa ty amiko ianareo rehetra izay miasa faratra sy mavesatretany raha manaiky indray azy se de anana namana mpanolotsaina sy pampahery foana orery manina ararotany lahy mihitsy zany ny fiainako ianarany lahy mitoroteny mandala lamody ndany lamody fa tsy maninona e ndany lamody fitiavako anse tsy ho veriny ianareko ansery tova eny e fa aloha ary ahody raha tsy mety amin'ny sena ijanona ketiko ndany malalaka be mivaravarana ndany Hoanaingana varika lasarika fa makaterindria fa hoaterina izakoriny iny zao no izy fady aty aminay n'olona mbola tsy vita fomba nefa miara-mipetraka indrindraindrindra moa fa hoe hiara-tory tsy misy mamenatra tony hoe mitaribady tsy lasa vodiondry sady indrira teo mbola tsy nangatahana akory nefa mipetrapetraka aty aminay aty sahady arono ndry marina moa zany de tsy mba betiny ray aman-drenindry tsy bety ato sady nenay ray aman-drenay misy atao fa tsy manana fotoana imenomenomana sy anarahana maso lavanay zany hay kosa ie ka zao ny fombafomba anareo de ady sanony ihany fa tsy fomba anay aty vidia katsa vidia mbonahitra ry kiala kely ty na de hoe zanaka vavy sarobidy tsy misy vidiny amin'ny ray aman-drenindry ary ndry de tsy mety aty aminay aty zany sady tsy ny tany koa ny fady fa ny vavam-bahoaka mazava amindry zany ka amin'ny raha ny hevitry neny ary de izy no ampatoriana ohatry eny amin'ny tranorazana mipetrahany bebe anareo tamin'ny fahavelony fahaizandray de tsy misy hevitra ankoatran'izay tokoa moa zany eny andao zany ianao terina ry sarika odredredredre azafady za manatitra azy fa tsy ianao zany ary andao ry sarika efa nzalozana miana any eo fa hono aloha fa nga moa zany tsy mety raha ohatra ka hoe mijanona aty any efa tsy miara-matory fotsiny izay fa tsy azony ty kiala kely ty mihitsy hoe zavatra teneniko hoe tsy mety ary andao andeha ho fa nzalozana mipitrapitra eo adalàna ny tehaka ty ohatra ary nataoko aiza tokoa moa zany ny fanalahidiny io trano io tsikivy ianao ohatra manana fanalahidy anankiray manana tokoa saingy tsy tadidiko izay nasiko azotro mbola ifampikaroana be zany zany aleo ary aloha jereko vetivety le anay andraso kely vetivety ary sarika tena mba tsy rarony koa ny ataon'ny reninareo ry tsikivy ka areo fotsiny ry zay lazainy tsy misy ray aman-dreny an'olo-bato mafana zana zany fa maso atsika zao matoa ataony inao koa ne tokony mbola tsy nakaty mihitsy ny tena marina ka tiako ianao de zay no nanarahako anao atiako ka rehefa tia ianao de areo fotsiny zay lazainy fa de efa inoveriny iny kosa fa mandehana amin'izay nareo mandeha ary manao fa kanjo mafana mamangatsika ingeny andro mangatsika koa izy zany de atonkitrano ty ve no atory efa misokatra ny trano fa mandrosoa retsy tena be koa ato zany marina aiza koa moa ka hatramina afatesan'ny tompony de tsy nisy nanokatra tsony ty trano ty ary aleo amin'izay arehatra ny labozia tena mampikohaka koa ato zany ka rato ve tsaka arary fa nga de tsy misy trano afa-tsy tiry mamantsikivy zao fotsiny teniko amindry rehefa tsy atory ato ndry de mitedava trano isitrihan'ny lohandry inona moa zany no azo atao fa de tsy maintsy manaiky zany ry sarikako
Ka hoana, inona ny hevitry-ndry hijanona aty sa hoana? Tsy maintsy manaiky fa tsy mana-tsafidy. Ka izay koa fahendrena ranona. Atalàna ny te anaraka lehilahy aty. Ka andao an'izay anaraka ny rokony efitrano-driva za maika hiverina ka. Andao ary. Ao madrosoa. Dia zao eto amin'ity fandriany ity ndry matory. Dia tandremo maloto ny lambam-pandrinan'olona fa saroto be amin'io mantsy ny bebe antsikivy sao manko ndry anangarany eo zay voaloza sao andry anangarany eo. Dia zao tia fanalahidin'ny trano. Dia aza dino manidy tsara ny trano fa aleo andeha. Tena marina mafy raha hita tory ato. Natahotra ka. Sady tsy mahazo miaraka matoro izay sikivy. Ny zanany nefa amin'io ane ka lehilahy tsy atahorana hoe ho sombaiko mihitsy. Raha ny fahitako anazy dia fitity ampijalana fotsiny n'ilay ramatoa iny. Amin'izay koa ilay tsikivy dia tsy mba niado ame sy niaro anahy akory. Ohatra nitady anenina sahady ako. Tena tsy mba hahita tory ato anefa inona izany no analako ny alilaka. Amin'io tsy mba misy réseau mihitsy koa. Tena tezaka be ilay rangahy aty. Aleo rangahy maniditra tranoko. Izay sady neny dia miverina. Eko inona moa tokony hijanonako ela be fa nanatitra azy fotsiny Fa tohatra mampalahelo indray ilay zanak'olona ary neny ka. Mampanahelo ahoana moa? Nenareo ny adalànareo. Sady zao ngery tsikivy. Mbola tsy amperi-taona akory izay nahafatesan'ny feno sofofombadinao dia sahanao sady mitondra ny fatim-behivavy iny aty. Toka angamba fa tsy hanome tsiny mihitsy ianao raha nandray an'izao fanapa-kevitra izao mba menatra amin'ny fiarahamonina kosa aloha indrindrindrindra moa menatra amin'ny fianakavian'ny feno soa. Ka ny maty ny hery neny tsy namany velona tsony. Sady aza verimberina ampitsony izany feno soa izany. Aleo izy andray mpiadanana any. Mba hanairako ny sainao ny antony tenenako an'izany ry tsikivy sady amin'izay indray vehivavy ohatran'ny reny ve ny nasolonao amin'ny feno soa? Ny volo misavovona ohatran'ny tafo-bozaka. Ny ambonin'akanjo indray tena fohy dia fohy. Zara raha manakona ny faritra tokony ho afenina sy ho arovana. Jerenge miseho daholo ny tokony ho takomana rehetrarehetra. Ny tena nahagaga dia tia sorta ny toatra ny kenda kely. Asa re dia ahoana loatra ny fomba nidirany tao anatin'ny sorta iny Tena olona hafahafa ty olona nentinao aty ka. Ok'izay ry neny ka makalilo be mihitsy. Ary nandaontsika tory fa tsy. Ka nanahoana ny alina ary malala. Nga nisy torimaso vanona fa nitahotra ny nameny ny alina. Fa inona koa izany tokony natahoranao ka? Ohatra, nahitra ny fotsiny ara ve tsy ampatahotra aminao ry tsikivy. Sady izay ity izy hoe trano ny bebe anareo tamin'ny fahavelony. Sady ilay trano amin'io bobongolo be tena saika narary mihitsy. Eny azoko aloha izany fa aza manahinao fa ho sikafo ny androany tontolo. Azonao? Ono aloha fa nga moa izany dia tsisy trano afa-tsy io mihitsy. Raha misy ve tsy efa taliakafy ianao no napetraka sady ny tena marina koa inge lahatoka ny dady dia trano ray aman-dreniny io tsy manana afa-tsy io trano io ry zareo.
dia tsy maintsy miaritra izany rehefa tiako. Rehefa ty retsy dia tsy maintsy miaritra ny zavatra rehetra mihitsy a. Ary ho anaingana ny varindry fa maiky toto varindry. Fa dia efa miandry ao alatrano ao ny laona sy ny fanoto. Aiza kory neny no aizany sarika an'izany a? Maninona ny raitana tontolo eny amin'ny fitotom-bary? Za no mibaiko ry tsikivy a, fa tsy ianao velively. Tsy ilaiko mamaly ahy eo ianao. Ary ho anaingana ho varindry sarika. Fa ty ramatoa ty nga tena mila voatsiary tsika. Ahoana moa izany no tsy alalana tsy mahay an'izany? Tena mitady tsy ho afaka sahady ty ka. Ary aza lalovina fotsiny rano na le sotro fa hoany ny vary a. Zay, efa miandrendreo atokotany eo afa zahelindry. Oaingana rery sarika. Tsy tikanao hiarany aty izerany eny eo. Fa le renina koa ve biby fampitahorana e? Ramatoa ratsy saina tsy. Hita mihitsy hoe tsy niteraka vavy. Ty vary ty indray aloha izany dia ho totototoko fahatany any ty fa tsy misy rarahiko an'ity. Fa ny tena tsy napoziko aloha dia ay ve mba ratsy saina koa tony tambany vohatra tony. Ny matetika tranga manko dia hoe mitandry ny vohatra foana ny tsy tia vinanto tambany vohatra. Ary any amin'ny tsivy mihitsy anie izany lalan'ny fanotondry izany e. Oay, manahoana Salama tsara ka. Ary tombokavy be ho ary tony a. Karaha ratsy manavanana anaty iko Izany a. raha natokana ho an'ny tambany vohatra angambany. Miaizy, manahoana zanako? Manahoana mamantsiakivy a? Mema hoe na neny fahazasiana izany mamantsiakivy izany. Ndrenge efa tsy hoe dia efa ho finanto vaviko e. Fa inona koa ary izany zavatra tenenin'ito ramatoa ito izany e? Arono ary miary. Efa enindry moa ny vavao. Fa misy inona ry mamantsiakivy? Tsikivy ange efa tonga aty e. Zany tsara kosa izaniko. Fa zao ry mamantsiakivy a. Tena atondriako dia Andao aloha androso any an-trano e. Dia intsika mianaka miresaka. Tsy azo kokoa izany. Fa vinanto tsy ho ela ahoana moa. Sanatria ve ka efa misy olo tian-tsikivy aty e? Tsy manaiky an'izany kosa. Ok, mandroso dia mipetrapetrary miary a. misaotra tompoko. Miala tsiny amindry aloha tamin'le sary mihetsika teo a. Ianao ka tsy azoko mihitsy nge ny tianao atao e. Zao a. Tsy izany manko fa simpanetin'ny tsikivy avy any an-drenivohitra any io. Izany? Dia inona izany ny antony nanaovanao andreny fihetsika sy fiteny ireny raha izany? Izany koa ve dia tsy takatra ny saindry e. Tsy tia an'io ary kiala. Ary tsy maintsy ataoko izay aleo monina an'io dia tsy hiverena an'io aty intsony mandra-pahafatony. Dia inona ary nefa hono izany ny antony tsy hitiavanao azy? Tsy tiako tsotro zao fotsiny dia tsy tiako e. Dia izay indrindra no ilaiko ny fanampin-drira ohatra ka vonona nampy anandry. Ahoady razoka? Ahoady e? Ao ihany VCR tova. Zany antso be miampy fantotom-baravarana be izany ve na dia tsy mitovy mihitsy. Ahoady ry tova? Manahoana ary izany re? Mandrosola izy mandroso. Ary angatsy nandeha niasa sery tova, Na aleko mihitsy ny olona aty mijanona. Tena tsy ao mihitsy ahy e, tsy haiko hoe ahoana ny mahazo aty. Na hiasa any ary aho dia tsy misy zavatra miditra ao anatin'ny lohako mihitsy ny asako rehetra andry. Tena marina lesy dia malahelo anjanako aho. Mandrona n'ireny firy-taona ireny kely nefa dia andro vitsivitsy fotsiny tsy nahitako anjanako e. Mahery zarisea. Efa tsy mitsahatra nitonam-babaka ny se foana izao nandritry ny alina tontolo. Dia misaotra betsaka ny lazaniko. Enga ny lesy mba hisy vokany tokoa ny vavaka izay asandratra ilany ambadika any.
Inona moa lesy nisaoana fa zay mampirahalahy. Fa zao se koa mila mivavaka mafy. Tena hoe miandry fatratra ny se toy ny fiandrasany se ny zanak'i sy ny tompo. Miandry ny fiverenany se aminy izy. Nafinahitra ny erisery ny fiarahana manao sekola sy ny fitazan'ny ray aman-drenitsika tamin'ny finoana kristiana ireny. Ka noho ny rotorotom-piaina lesy dia adino daholo zany zavatra tambaran'la zany. Ka mila miverina amin'Andriamanitra ry se tovo a. Tsy manana fotoana ivavahana zany tsony mihitsy a. Zao fotsiny teneniko amin'lahy. Mafy angely ty zany hoe mitady volo zany. Ka eo le ilana amin'ny fitarihan'ny fany masina ry se a. Mila mangataka ny heriny se. Efa mezaka manao ny rehetrarehetra fa tsy mety ho ahy. Azony laly izy. Dia eritreretiny lahy koa. Dia mbola zao ihany vena no vanjanako ahy so fa mbola teo lahy no mampahery anahy hatrany Ka sy indrindra ny ilaina an'Andriamanitra ry se tovo a. Dia lahy aloha zao no hitako eto fa tsy Andriamanitra lahy zany ny fampiherezany lahy ny hitako eto aloha fa misaotra betsaka ny lahy fa raha tsy lahy angamba efa tsy haiko tsony no aviko. Ely izany ro miary a. Ka efa natakalonareo ny tovovavy ny arivo moa ny olona. Aiza koa dia hoe natakalo zavatra samy hafa mihitsy zany. Sady nateo ary nge zany dia tsy nanadina anareo mihitsy ary. Zany moa izy io tsy nanadino anay fa tsy nafohy ny tany koa. Raha tsy zany ve moa nentina nanaraka taty mihitsy sa tsy zany ry mamantsikizy. Esy olona vongan'olona fotsiny retsy fa tsy misy ilana azy akory mikoto vary raha tsy hainy. Tena leo be mihitsy tena saiko najanony fa miresaka momba sarika aloha nareo mba izy izay. Nisy nandrahako azy re sa koa moa zany izy iny tsy azoko irahana tsony dia nirahana ho aiza ary angahy mahita an'izay aty misy avaratra aty. Nirahako mba niaraka andrikala-bao zanaka rabary izy. Ohatrany tsy misy idirako mihitsy le resaka reo mianaka ka. Aleo aloha anga mangatadalana ry zareo Sy haiko kosa ve. Ka somary mbola maimaika kely anie zary mamantsikizy aleo fa manaraka mijanona maharitra mihitsy. Ka mandehana ry tsikivy atero izy fa aza velan-derery io zanak'olio Ndao ary ndre teriko. Satroko atriko. Ndao ary. Ndao ary. Otry ary andeha ho aiza koa ianao ry tsikivy. Saika anaty trano miary vetivety fotsiny ary. Ino ndray ariko. Zay va lahy zay ry neny ndry moka io zany dia tsy voatazona mba hijanona mihitsy ry miary. Efa hoe amin'ny manaraka ho manao misimisiko mety hoe hijanona atory aty mihitsy ako. Ohatra le zavatra tena ho alaiko aty indray raha ny saika adino dia gaga mindry mihitsy ako. Efa azoko ty fa lasa aloha zay ry neny Fatifaty jery andry izy roa avy aty ariny. Mafatifaty anga. Mba ratsy sainy tera matotika. Tena hita mihitsy tsy niteraka vavy. Ary tena lasa saina mihitsy ange zany zanako vavy zany tsy misy zupapay aky aty aminay aty amidezaka be aty fa raha tsy zany nomeko tamin'ny vera beta be mihitsy ndry. Misavony tsy hitako mariny. Zany dia faly ny fahavoazako fotsiny. Fa ataoko mahita tsara koa aloha le tsikivy iny rehefa tonga eo ary tao mieritreritra nipetraka nga zato izy. Fa hoana? Tsy misy mankaina zany aty fa mila manao rararika laniny ty sady mivaronay tsy ho any kandry foana fotsiny. Zay miasa ihany no mendrika ihany mihinana. Mba mahalala reraka koa nge zara matoty fa tsy robo akory. Vao eo any raha anao tarihan-dakira be ary. Ary za valivaliana kely fa tsy reny niteraka ndry akory tsy hitako koa moa izay hitondrany sikivy antony vehivavy aty an-trano aty. Zanaka tsy voafetany an-trano indray sy reniny tany. Ary aleo koa mandeha fa raha zany mbola mijanona eto dia tsy ho avitra indry ny atezerako amindry. Fa inona ny tsikivy ary le vehivavy iny?
dia sanatria ve ka voavita ka? Enganie mba tsy izany ka. Zako rangahy hatramin'izao dia mbola tsy mahita tory ihany. Vadibadika fotsiny eto. Fa mivery tokoa ary izao. Raso hoe efa miraiky amby 10 alina kay. Ilay rangahy manao jeu amin'ny telefaonina aloha ka. Tsy misy aza atao afa-tsy koa moa ka. Aty tsy mba misy hoe réseau mba afaka hikonektiavana. Fa aloha tsy manao ndraika. Moa batery koa mbola mila tsitsitsitsina. Dia inona izany ny ataoko eto fotsiny? Ilay rangahy miezaka mitady torimaso ka. Vandravandra fotsiny eto izany. Andriamanitra, fa misofoko ve ny lalin-dalovana sa ahoana fa ohatra misy olona mandehandeha any an-dalantsara an'izany Tena misy olona mandehandeha mihitsy izany. Dia inona no ataoko? Andriamanitra, izany? Marina mafy tsy ho fatin'ny tao hatreto aho. Sady toa mandehandeha tsy mijanona mihitsy ange izany sanatria ve ka matoto? Andriamanitra, tena mahatahotra. Tsy mitsahatra mandehandeha eran'ny lalantsara izany olona izany. Sa ve sao dia izaho kosa raha ny diso matahotra loatra dia mamorona ny saiko. Tena marina mafy raha mba hahita tory amin'izao ka. Inona ireny ataoko? Andriamanitra, loza fa misy mamoa varavarana ry amin'ny efitrelana izy. Tena izay aho vao tena ho fatin'ny tao hatreto, Andriamanitra. Mba iza loatra ary ilay nandehandeha alina ireny. Sanatria ve ka olon-dratsy satria misavasava ny tany an'efitra tany ambadika tany mihitsy ange ilay izy. Dia raha olon-dratsy nefa dia inona izany no heverino angalarinao amin'ny trano olo-be io? Sady namoahana ny trano ary tsy hainy kokoa fa izy efa mandehandeha eraka ny lalantsara ny haiko. Dia ahoana ary izany ny ataoko? Ho lazaina mitsikivy ve izany zavatra izany sa hoe ahoana? Inona no mampitonaka? Maninona koa raha tsy mifanetaitra ohatran'izany? Raha sanatria ka tapaka lalan-drato eo dia ahoana? Inona moa no atao fa dia atoy izany koa. Raha omezana ty ihany. Sy hoe ary lasa indri manao raha fa tsy lozana mipetra-potsiny eo ilay kiala ratsy tia. Aty ambanivohitra teneniko andry tsara, tsy misy fotoana hipetrapetrahana izany. Fa hono aloha Inona koa ny andry? lasa iza vao maraina aloha tsikivy. Olona manan-draharaha iny fa tsy ohatran'ny ndry mitonana nanam-poana. Ary nitsangany ndry teo. Nitsangany ndry hoe fa mbola be ny zavatra atao Ary aza rotodrotona. Ary tsikivy koa raha makaiza. Izao manjary mifanehatra amin'ilay rafozan-doza tsy matahotra an'Andriamanitra ty ato indray. Azafady kely angekiry miary Fa inona koa tena raha andriana ty mba misy resaka tiako atao amindriky Toa dia teneny hoe inona ny tindry resahana fa maika. Tsy izany aky fa zaka hoe alina tena tsy nahita tory mihitsy Dia inona ky nidirako amin'izany? Sady mandeha ihany ndry miverina ka. Mba henoinao aky Ka hono ary misy tombontsoako ary ve hono fenoko andry? mba azo atao an'izany akiry miary mba miangavy aky fa sao dia mba afaka mampiatrano anary ndry Tsy haiko na olon-dratsy na inona fa misy mandehandeha aky raha ny lalantsara amin'ny alina dia tsy mahita tory mihitsy Nisy nandehandeha?
Eny raha olona tsara koa me moa andehandeha amin'ny alina nefa koa tsy misy jola na mpandroba na mpamaky trano zany eky aty aminay a. Dia mety hoe inona izany raha ny fiferandriana azy ka? Mety hoe matotoandra matoa be angamba. Miary efa ho aizy ndry e! Andraso aloha kia! Ndry ve ho ato tsy afaka mampiatrano anahy? Mivaliny ki dia mazava be fa tsy ary mandehanany amin'izay ndry ka. Eny ariko misaotra ndry. Mba ratsy saina koa izany raha olona ka. Maro aloha ranga miverina aingana fa sao dia azo vava ratsy amin'ilay rafozan-dozy io indray koa ka. Raha vao tsy hitany eo dia ho avy indray izy amin'ny menomenona. Ary aleo mierikerika ihany ianao fa sao dia mbola manaraka eo kana ratsy. Marina raha hita tory ato indray izao anio alina. Iferinay ohatr'izao foana izany isan'andro. Aminy koa tsy mba misy fotoana ny tantarako antsikivy ny zava-misy ny ainako mihitsiko. Na mahatahotra mafy indray aho izany. Tena hoe raha nahita olona azo ny hatramoana tena nandeha mihitsy aho. Miary koa moa io mba niangaviana fa tsy nanaiko. Eny e, za koa no adalako. Olona efa hita ireny ny toetra ny mbola ireny ihany niangaviana. Andriamanitra, izay indray ary ilay olona mandehandeha rahalala tsara. Sady manatona mankaty amin'ny varavarako mihitsy nge izy izany e. Dia olon-dratsy tokoa ary ve izany sa inona e? Dia ataony inona? Sa ve rehefa avy nisava ny hevitra hafa omaly izy dia hisava ny ato indray androany? Nefa ohatrany tsy mino izany olon-dratsy izany satria raha izany tokoa no misy dia ahoana moa izany ny fomba nidirany tato? Orolanitra, tena mahangovotra anay io izany ka. Azoko antoka fa tsy olona handrombo izany fa tena mety matotoa araka ny teny miary mihitsy. Andriamanitra, tena mahanaitra koa izany. Tena misy mandondona mafy be ao am-baravaranao. Dia ahoana? Vahany ve sa vela fotsiny ao? Za kosa aloha dia tsy hetsiketo izany. Iza ny mahalala an'izay ao? Andriamanitra, tena me mafy be nge izany tom-baravaranao izany e. Tena ho fatin'ny tahotra eto Andriamanitra. Resy toritao ihany amin'ny farany marina. Tena hoe tsy mitsahatra misy nandondona ny varavarana alina. Tena tsy mahajanona totsony kosa ka. Ohatra ary misy mandondona koa ny varavarambe izany e. Dia ho sanatria ve ka nivadika ny ivelan'ny trano indray ilay nandondona alina? Fa amin'ny firy ary izao toa efa misy hazavana miditra koa ato an-trano. Andriamanitra, loza fa efa misivy maraina. Sarika! Sarika, ato ve ianao e? Izany? Sarika, mba vao aloha. Tena tsy kivoka izany ka. Aleo fa hanaingana aloha. Any ary aloha koa tonga dia hitako ny akanjo mafana nanaovako nakaty dia any ady any fa za tsy hiverina ato intsony ka. Sarika! Ohatra, efa nalahidy indray ny saika adino. Fa dia tena tsy renao mihitsy ny antsoantso natoko e. Ka Zay ve ianao vao mamotra any kosa e? ka efa hoe resy toritory Dia tena natsiro be mihitsy ny torimaso tao e. Izy, za nga natoy e. Fa ity aloha ny fanalahidy dia idio ny trano dia andao andefa any an-dalana miresaka. Ndao ary.
izay ny tantaraiko anao izay ny zavatra niainako taona andritra ny 2 alina ary tsy kivy Fa tena marina ve aloha izany zavatra izany? Atray, fampamorona nga ny fiheveranao anahy Zaho kosa aloha tsy atoro eo amin'ny trano intsony ka. Mety bebe anareo angamba ny manangatra. Tsy misy maty manangatra izany ry Sarika fa inona ary tia? Inona koa moa natony tokony hanangarana ianao? Nga ianao nanao inona azy? Ka mety hoe sarotiny amin'ny tranony izy ko. Zara toeto zafikely. Sa ve sao dia sanatrika le tsika fampitaritarika ty nefa tsy vita fomba akory? Araka ireny tenin'ny Neny ireny manko dia tena sarotao be amin'ny resaka fomba mihitsy ny razambe anay. Nga? Tena mba mampatahotra anahy koa izany teninao izany ka. Aleo ahody ry Tsikivo ka? Tsy afaka hanody izany ianao fa isaky ny larobia any aty vao misy taxi borosy. Raha hody ianao dia tsy maintsy miandro larobia. Dia roviana koa vao alarobia ry Tsikivo Tary amin'ilay tsena be nijanonantsika iny ary feno taxi borosiko. Ry Sarika, lalana adiny telo mandeha fiara veny any vao tonga aty. Dia raha ianao indray taxi borosy dia ahoana fomba andehanana any? Averiko aminao impira fa hoe matahotra ho aza. Mety angamba dia aleo fa resahako neny. Dia manatona izay mpanao-odilolo malaza be eny an-tanàntsika. Izay izaniko. Efa ety an-trano antsika fa mandeha ianao tonga dia miditra. Sa mbola somary andeha nivizy kely fa tena porotra be mihitsy. Miandray ariko. Mama! Fa inona koa mampivanavana ilay kialaka amin'ny vavy ty Zay, hay te gisy. Gisa koa fa dia tokony atahorana e. Ary inona kosa ny tsoahana lavitra be fa tsy mankaty? Tsy hoena raha tsy miala ireo gisanao ireo. Dia mitsanona izany hoe fa za miditrako. Tsy maha-prinsesy andringa ireo gisy rery kiala Sarika e. Fa maninona nefa raha mba esorona fotsiny ireo e. Maninona raha andry mankaty? Sendra mba andara iny koa rehefa dia lasa any izy miditra any an-tranony any. Engane kiry miaro mba omby ty tetikitsika sy ny rity. Andramana loko, rehefa tsy mahomby ve tsy hitady hevitra hafa indray? Sany mihitsy ny akia. Sady etandry. Tô mitady tokoana ny raha takatra manko ny trano be Andravorom-beko. Sady zao kiry miary Tena tsy tian'iny Tsy tiako hatrany amin'ny tsinahy mainty niny. Izany Reny ve ki dia mba mendrika ho vadiny zanako kosa. Tsy mifanentana mihitsy aloha e. Tena tsy haiko angeki hoe inona loatra nahazo an'ilay zanako dia vehivavy tsisy ilana azy ohatry ireny mba tiaviny. Ka iza moa malala fa mety hoe fitiavana kosa ny nanosika azy. Iza ny lehilahy tsy herika amin'ny Sarika ireny ry mamantsikivi Zay indray ndry amin'ilay mamantsikivi efa miteny andry efa mila mizatra ndry hoe Neny. Tokoa moa. Eny e, aza matahotra re ianao fa anao fanazarana ny amin'izay mihitsy fa hono marina hoa e. Ahoana ty? Lasa aiza izany izy roa? Lasainy amin'ny Neny be faraky ondry zareo Aninonino? Naka an'izao ody lolo izao hono fa hoe misy lolo ny trano be an'ny bebe Tsikivo io. Misy lolo? Izany koa ve dia mba hitombiny e. Dia lolo niza izany hono ao. Lolo niza moa fa tsy lolon'ny Raneny eza. Dia mino an'izany koa nareo? Ka tsy nanaiky mihitsy ny ianao lahy fa tsy maintsy haka an'izao ody lolo izao hono. Sady hoe hitondra ny ramatoa haka-rivodrivotra koa hono. Ry zareo ary anie izany mbola omenao alalana mpiaraka ihany e. Ary tô mitady ho sary-piaro sahady angendry izany. Tsy izany kosa e. Fa zao ao ka zava tsara aloha dia ale teo anatin'ny lohandriry miary fa asa no asaiko ataondry fa sao dia mieritreritra niaraka amin'ny zanako ty izy azafady. Aza manary ianao fa izay tokony ataoko ihany no ataoko fa mba misy zavatra iangaviako aminao kely kosa aloha e. Inona fa mihaino andry re? Ka hainao tsara hoe tsy salama ndraiko dia mba saika ila vola kely re Hatray. Ny asa raha ve tsy vita akory dia karama sahady no tedavindry. Eny e, tsy maninona fa afaka manome andry aloha. Fa zao mila mazoto tsara ndry manao ny asa rehetrarehetra mpanaoviko dia milamintsika sy ndry.
Mino fa ilany matsara amin'izay ianao rehefa nahazo an'ilay odilony tany amin'ny eny be fara teo a. Enga ny aletsiko. Tena natahotra ny Artsikivy. Raha ny sitrapoko dia efa nody a. Asa hiverina ny an-dadanareo zany ianao. Ka za aloha raha ny tena marina tsy te hiverina any. Zay nge hoay. Fa noto i zavatra nampatahotra na sy ny toetra ndreninao ty dia mitady soatananako. Efa fomba an'ny mihitsy mahasitsika sy mahitsitsy fiteny io fa azo atao mahagaga anao zany ka. Indray ohatra ny tafahoatrako. Fa angamba tsy aty ny lalana ka inona no ataonao any? Ka tsy tianao ry vera mba entiko mandehandeha kely ianao e. Hey! Sa efa maika hody any amin'eny? Ianao koa mba mahasosotra ka zarako arako. Raha ny sitrapoko ary ve satroko andehandeha aty foantsika. Azo raisina fa tsy mitombona. Ary andao fa atoroko toerana mahafinaritra be mihitsy ianao. Ay, andao ary. Fa misy ina ry sarika? Misy biby lava antsirika lasany. Zany ary izy eny tsy rika fa lasany. Tsy hitako inona mba mpatahotra anao io. Izy koa ny mety mba natahotra anao dia latsan-tsoky. Zany dia mbola omezanao ihany ny olona. Tantalo ka. Za tsy andeha aty arinanao aty tsony. Sary tahotra zany raha olona. Nefa ianao raha teo vadiko a dia tsy maintsy mizatra dian'izao satria aty tsika anao hipetraka. Etsy anao tantanako ary. Zay kosa velo izay laritsika voadonga. Fa taiza zao nareo? Andry, fa inona moa zany no tokony hidirandry amin'izay nalehanay? Mangina koa ndry fa tsy indrindra isahako e. Fa tsikivy io mba manana resaka atao amin'ny lalesy a. Asa hitako ka anondany eto ty miary ty marina mafy. Fa mihaino avy e na atao tsy mamaly e. Fa maninona raha tonga dia tenenina izay tindry tenenina e. Ary tsy hain'ny lava tsofindringa fa tsy ndriny tia ndresana fa tsikivy. Hita ho aho. Ary avy loatra zareo resaka fa vindry aty fandraram-panaovina ndry aty mbola be da be a. Ohatra fa le raha matoty ve fo lasa daly e. Sao dia lazainao fa hanao mpiasa tranonao raha nalehako aty. Maniraka zaza tsy nateraka marina moa mahabe vatan'orona. Fa zao ary tsikivy a. Vehivavy be famaliana sy be vavy ohatr'izao ve mba iarahanao e? Tena kivony aminao mihitsy a. Niny aza manetry voninahitra sy mankareti-po amin'ny vehivavy io ianao ka. Tsy fakofako n'olona ohatr'izao mihitsy mendrika hifamaly aminao. Ary raha izay raharaha zany tsy manina fa aleo fa ho ataoko irery niny a. Rehefa tsy anao izy. Misaotra kely miary fa tena nandona amin'ny foko loatra izany tenindry izany a. Satroko dia satroko tokoa nge akira tanteraka soma tsara ny fanambadianareo sy tsikivy a. Neny koa aza dia manao izay mahamenatra ka. Tena izay akarary ny foko mihitsy zany no tadiaviny reto. Aleoko raha angamba mivoaka mihitsy aloha fa tena mitady tsy ho zakako mihitsy izany ka. Odry! Tsy nahatate nga dia lasa mivoaka. Ary mandehana mihitsy koa mandeha any dia aza miverina ty aminay aty tsony e. Aza dia manao an'izao kosa nareo ry neny sy miary a. Mahasosotra be mihitsy. Raha manao tao foana noho ny tsy fahazakana toetranareo any iny a. Dia ahoana? Zavatra mafimafy noho izany ary ny ahiko mety hampanaonao foana azy koa. Ary avelako aloha nareo mianaka fa aleo za otika. Ohatra ny tsy mety amiko koa ilay mijanona eletiko. Mino kosa aloha fa torym-pilaminana tsara amin'izay androany ka. Sady efa nampiasa an'ilay odilolony meniny be fary. Tena tsy napoziko mafy ohatr'izao koa aloha ny fandehanako taty e. Za mba nieritreritra hoe nahazo vinanto vavy avy any Antananarivo sao mamantsikivo dia ho faly ery. Ka no mifanohatra amin'izany ny zava-misy. Sa ve hoe izao tokoa no tonga amin'ilay fitenenana hoe ny sososotro ny vinanto tsy mahare fosa. Asa aloha ka. Andriamanitra!
misy olona mandehandeha indray any an-dalantsara n'izany. Dia inona indray izany no ataoko? Tena ho fatin'ny tahotra ato mihitsy ary izao foana no mipoko. Sediko me manatona maka aty izany famindra n'izany. Dia inona no ataoko? Porehitra fa toa misy feom-behivavy migogogogo mitongony kosa. Io kotrotro amafy be ny varavarana. Mandro mbola tsy nena zavatra ohatran'izao mihitsy ary samiako. Androzina rety. Rehefa zavatra nomeniny be fara koa moa izany dia avy teny dorako sy nafafaka ranotrano daholo. Izay kosa fanangina tsy nitomantsony ilay vehivavy kay. Ary miverina mandehandeha eraka ny lalantsara indray izany. Sa inona izany? Tena mangofotra. Sa ve iantso vonjere ahy e? Amin'izay mantsy sao dia mba misy maheno dia mba misy mamonjy ato ihany koa. Tena tsy taoko izay atao. Izay aty koa raha tena manao hevitra taingina ka. Lolo ve na matoto dia andairan'izay vonjeo ako any? Toa nijanona tsy nandehandeha intsony indray. Tena enjany ity ka. Mahangina tanteraka ny alina raha tsy hahenonana inona na inona intsony. Toa vao maika aza nefa izany mampitombo tanteraka ny tahotra. Tena tsy hitako intsony izay atao ka. Tena mba resy tory any amin'ny farany ka. Sady efa maharenaka ny andro. Ie, tazana kely avy ato hatrany ary ny hazavana ny ivelaniko. Ary aloha miarina aingana eto dia miala ato amin'ity trano ity ka. Tena mbola matahotra foana hatramin'izao. Ohatra, toa mavana be ity varavarana ity izany. Fa ahoana koa izany? Alora rangahy atosika afo be any a. Zay. Andriamanitra, fa inona ity soratra menamena amin'ny varavarana ity? Hoe, toy izo hatrany ny fikirizana hijanona ity raha te ho faty. Maninona? Ahirery tsy kivy. Feno soa. Ohatray marina. Fa inona indray re dikan'izao e? Feno soa? Fa tsy tantara valamanty daholo ve izany tantaraindry izany? Andao mihitsy nareo hiaraka amiko any raha tsy mino. Izany hoe manangatra ve izany feno soriny iny? Maninona? Manangatra? Fa olona efa maty anga izany? Efa maty tokoa izao sarika. Ohatra, olo tiany tsy kivaka izany raha tsy fantatry indria. Fofombadiny mihitsy moa izany. Sady efa nangatanay tany amin'ny ray aman-dreny izy fa tsy niaraka ara-pona ohatrinareo akory. Ay ve ka nisy an'izany e? Dia maninona izao izany tsy mba nilazainao anary tsy kivy? Ka zavatra efa lasany izany ry sarika e. Tamin'izaho tany Antananarivo izy no maty. Tsy amperitaona akory izay no navadisany. Lazaiko andria fa tena mifankatia fatratra izy roa. Fa saingy noho ny sotasotany tsy matahototo dia nisy namoa feno soa ka nefara tamin'ny fahafatesany mihitsy izany. Raha azavaina kokoa ny resaka dia noho ny tsy fahazakany tsy kivy ny fahafatesany feno soa dia modiny erandry. Sapako manko fa tsy mbola nisy vehivavy nitiaviny tsy kivy toa azy mihitsy. Oaka rezeriny eny ka. Ohatra, fa hivoaka ho aiza koa ianao iny e?
dia efa mieritrereti-ndry zany sarika fa hatramin'ny maty ara dia tsy mankasitraka ny ferandry amin'ny zanako. Fa inona daholo re zany e? Tena tsy efako tsony mihitsy ity ka. Tena hitady fika hitsoahana ato ary tsy maintsy tafatsokato. Aleo maty rapitso toy izay maty androany. Sady tsobin-drano raha miangaly ity raha marivo irobohana, raha lalina kosa iemorana. Sady inona koa moa izany izao manaka. Fiala miaro sy ilay raha matoy iny lasa nivoaka. Tsy kivy ihany koa ny rahany ihany. Tena zao rangano fotoana fanararotana. Aiza daholo moa izany izao ny entako. Ao amin'ny efitrano tsy kivy kaika. Tena aleo alanaingana dia andeha hitsoaka. Valasay sarika ary neny Fa aiza moa izany ny tokony halalako ny nandehanany. Tsika samy tsy nisy tato an-trano. Sady inona koa nefa ny rarahinao an'izay vehivavy iny e. Velona izy andeha any rehefa andeha. Vehivavy beta be io ko iny ihany no mampalahelo anao eo. Ka tomponantoka voalohany ary neny raha sanatria misy mahazo an'iny impira verina aminao ary zany. Ka zazakely koa ve iny nefa aminao e. Manaraka lehilahy raha efa hainy. Tanga iny ry neny mahita izay atsimo sy avaratra aty Takizay ny tadiavana efitra no dinika. Angamotsy hoe misoka indray izy iny e. Sady aiza koa moa ny alalany ray aman-dreny izay toerana misy azy. Sady izao ny teniko aminao ry tsy kivy Ianao aza mitomany randrana tsy manendrika anao. Fa nareo koa losa dia mieritreritra hoe zay araka amin'ny miary raha zany nandrasanareo amiko dia manonofa tandro ianao. Ianao sisy mantsy ty ohatran'ny lasa ohatran'ny fampinenineny zany mihitsy. Ikiala miary ve? Ataoko inona koa iny? Tsy nahita vehivavy hafa afaka nampy ahy fotsiny dia izay no antony nanaovako an'ireny. Andeha hijerijereo ka ny amin'ny manodidina any aloha izy sao mba hitako eny any. Fitadiavana atao inona indray ry tsy kivy Zay fa lasa aloha iangany mba ho hitako izy. Tena reraka zany ka. Efa lavidavitra ihany izay ditongotra vitako izay Tahak'izay koa ranga mitondra rano fa tena maina zany no tentako. Tena hoe mangetaheta mafy ahy zany. Ary hatr'izay nandehanako teo izay tokoa tena sady tsy misy mpandalo no tsy misy fiara. Ary sao dia mba diso lalana ary nefa ny lala masaka be ty nandehanako ty Aleo mihitsy aloha ranga mipetraka dia mahakenaka sady mandinika ny tokony ataoko. Zay mihitsy. Ndry mba nitady anara ve izay tsy kivy sa hoe sanatria dia tsy nirarahana ohatran'ny reniny koa. Eny na alahelo anara moa izy tsy hanome loha ratsy anazy koa ve iny reniny. Dada, tena mifona. Nanenina tanteraka tamin'ny fanapahan-kevitra ny raisiko ankehitriny. Inona koa izany mikofokofoka ao anaty lobolobo izany? Sao dia sanatrika olon-dratsy koa ary izany. Alika kay. Mahatsiravina. Zay efa saika tapaka indray ny lalan-drako. Ohatr'izay aho izao raha angaha tsy niala tao amin'ny dadaka. Aleoko ihany niaritra ny fibedesany ana lava sy ny menomenona.
Fa tena ilako tsiny kosa aloha tsy kivy a. Fa na dia tiako tahaka n'inona azy ianao dia tsy vitako kosa aloha miaraka tory amin'ny matotoa. Tena mba marina e. Atre. Ary misy mesazy tonga izany amin'ny findaiko izany. Ary efa misy réseau izany ety amin'ity toerana misy ena ity a. SMS-n'izy ary izany ity tonga ity. Tsy any dada mihitsy aloha satria izy efa nataoko anaty lista noir e. Ahoa jerena. Ka SMS sy misy dikany avy amin'ireny piso loko ireny indray angamba ity. Izaho mba nieritreritra hoe mba SMS mba misy dikany. Fa mandinika koa aloha afa. Dada koa hoe izany dia tsy mba nahatsiaro anahy mihitsy e. Raha nitady anahy sy tena nalailo anahy manko izy dia mba efa nandefa SMS ihany koa. Na dia hoe tamin'ny numéro hafa aza. Sa hoe efa nanandrana ny antso anahy izy fa tsy nahazo. Ary maninona moa raha atsoko izy. Izaho koa manko ato mba manana ambina crédit keliko. Efa ohatran'ny tsy sandray aka. Aleo rangahy antsona dia izay lalany ihany lalany ka. Izay fa misony e. Allo, manao ahoana dada? Tsisy ty fa dada Farery manina ka. Fa aiza dada? Fa aiza moa izany izao ianao io sarika a? Fery ty alavitra be aty ary dada Fara. Na ny toerana misy anahy raha tsy fantatro akorany. Sady tsy misy saran-dalana aty. Fa dada nga ho atsy ao ny toy ianao mandray ny telefonina ny. Tena mafy ny nahazo azy ry sarika. Izy anie ka. Allo? Allo? Ary tô tapaka. Lasa indray ilay réseau kely teo. Fa naninona ary dada? Tena mitantana be aho izany ka. Aleo rangahy andefasako mesazy dada Fara dia teneniko hoe mba andefasy vola ataoko saran-dalana. Tena maika hody afa tena te hahita mafy indray koa. Andriamanitra, engany mba tsy ilay nieritreretiko ny zavatra hitrangany. Nefa na andefa vola koa ary izy. Angamo izany ity misy akana an'izany raha tsy hoe any amin'ilay tsena benjanon'ny Tsikivy voalohany tamin'iny. Dia ahoana ry izany e? Alefalefako amin'ny fotsiny rangahy dia hita eo ny atao a. Ohatray, hoay, iny misy bisikileta tamaka aty. Tena velona ihany ny fanantenako marina. Aleo sakana naingana. Engany mba hanampy anahy iny olona iny. Fa hoany izany vaovao izany ry neny a. Fa vaovao inona ke? Ka leo hoe lasika lasarikako. Tao hitako mipempenina be mihitsy any Tsikivy lasa nitady azy any e. Nefa dia izy ihany no nahatonga an'izao. Izy ahoana ke no nahatonga an'izao fa tsy azoko mihitsy a. Ka izao are. Hitanao, ny tena marina tetika efa voahoman'ny Tsikivy daholo ireny mody hoe matoto mampatahotra ny sarika amin'ny alina ireny. Maninona tsara? Raha azoko tsara nge dia tsy misy azoko ny zavatra tiandry tenenina fa hazavao kely mihitsy aloha. Ny tena marina reny izao. Tsikivy? Tsikivy? Ny resaka tao avelan'ny tao izany ianao? Hitanao ry neny. Zaho sy miary ny atongokotrika an'ireny fampitahorana ny sarika isan-kalina ireny. Ary resaka efa vaky any izy ity ka aleo ambarana tena marina. Nentiko nanadonana feo sy fofom-badiko fotsiny no niarahako tamin'ny sarika araka ireny voalazany neny ireny. Ary raha fahafantarana ho hatramin'izay ve ry neny dia hiaraka amin'ny sipa-manidina be ohatran'ireny a? Za mba gaga. Aiza koa nisy vavy anaraka lehilahy nefa tsinitsinina vita. Za manko ny hevitra hoe ho leo monina izy dia hiandro ny fandalovan'ny taksi borsa ty iverena mody. Akaity izany ny zambany izy fa dia nasa nitsoaka ihany izy. Efa niala ny nantady azy ihany aloha fa tsy hitako izy. Dia mazava ho azy fa afaka didy amin'ny fatana nandoroko taitsy ny rehatra. Ka raha izany inge izany dia tokony tsy nentinao taty akory izy raha ho ataonao an'izany e. Ka angamo sitrapoko izany ry miary a.
nga sitrapoko nitondra azy aty fa nisisika betsalaitsana kisoka mihitsy izy. Tadidiny moa tamin'le zananatitra miary iny. Ye, dia ahoana? Tamin'iny nanomanana intetika rehetra sy nanomezako amin'ny miary mibaiko rehetra hoe zao atao. Meko amin'ny miary fanalaidiny tranony bebe mba ahafaha mitsofoka mialoha ohatrano sy iomanany. Nasakorany mba efa leo any vehivavy iny androny iny. Izy moa tsy hita izay anaovana azy. Niveriko hoe rehefa mijalajala ty sy mahita amin'ny fiainana ty dia hisaraka amiko fotsiny dia vita treny aminay. Izy raha teoko moa efa nilazaiko hoe rehefa vita ho amin'ny fianarako dia aty any hipetraka. Ianao ty tena zaza mandreraka, manabe olana fotsiny. Eto koa vao azoko tsara fa tsy mankahala fatany any Sarika fa kay na ianao tompony aza tsy tia akory. Sady ay koa tianao ty zany efa nahafantatra fa tsy nisy an'izany feno sy manangatra zany. Fa mody mitapy tamin'ny Sarika fotsiny ianao. Amin'izay dia nandany andro nakany amin'ny Embe fara mihitsiny. Aleo re zany ivalina androny eny ka. Otry to misy fanenenana ane ianao zany. Ny eniko tsy misy an'izany re. Raha fantatro nanana hevitra toy izany ianao dia tsy nandany vola akory nanakaramako any Kialamiary io. Fa nandany vola hoana? Raha ny tena marina ngery tsikify dia nokaramaiko izy hanao andreny fihetsika ireny tamintsika mianaka e. Mba aleo monina ny Sarika. Fa za kosa aloha tsy nanenina ohatranao fa zara koa ary lasa nandeha nitsoaka any Ka tsika koa memozina eny nalala. Sady aleo zany ho any ka. Za mbola eto foana nampy anareo mianaka raha ilainy zany. Dia efa mampitandrina ndria aja no manomboka eto ilay fetsondrian'ny nenineny. Mazava amindry zay. So mihevitra mantsy hoe hiditra ho vinantoko tsy misy io. Lavitra ihany efa nanaiky nitondra nahatra aty ilay lehilahy nitondra bisikileta marina. Dia tsy ankilan'izany koa moa dia nandefa vola ataoko sarandala ny dada fara. Te hanampy anahony izy nefa tsy afa-miala any fa misy olana be dia izay no antony nandefasany ilay vola. Dia hoe raha ny sitrapony koa dia alaina aty mihitsy. Mba olana inona loatra koa raha niany. Ela be koa nge ilay taxi blusy ity vao miainga. Efa andro mifiry ve izao mbola eto ihany. Sa hoe miandry lera vao afaka mandeha. Za moa zany tsy maintsy raha pitso maraina vao tonga any an-tranoko satria hariva no miala ity ny taxi blusy. Zany efa tena maika ody mihitsy. Efa ela koa no mipetraka tato anaty fiara tato fa dia miandry faingana sisako. Ohatra ilay rano ary adiniko indraiko. Aleo aloha hivoaka hividy rano dia avy eo miverina miditra ato ka. Sady mafana be koa azo dia aloha rehefa manainga mihitsy ny fiara izay vao miverina miditra. Tonga tia tanàna ihany marina. Sady mba tonga maraina be. Raha izao fahatongavako izao kosa aloha tena mino fa mbola hatratra ny dada ao an-trano ka. Sady efa hitonga eto an-trano mihitsy fa aloha tonga dia dodomiko avy hatrany fa tena efa maika. Sady mino fa mbola nodiny dada avy any anatiny izao ty varavarany ity. Odio! Mba henony dada ary ve izao izany antsoantsoko izany. Aleo averina ihany dia atao mafimafy fa sao dia tsy henoniko. Ody ry dada! Dado! Sarika! Ohatray, dada farery manina. Fa aveza koa nipotranao tapoka teo. Po tsy henoko akory ianao avy any aorianako avy amiko. Ka ianao variana be mandondona an'io varavarana io dia tsy henonao fa midrako avy aty aoriana anao. Fa dia tena matoro maty mihitsy koa ngambo dada fa varavarana efa domina mafy be izany ve dia tsy henony akory. Ka izy anie tsy eo ry Sarika.
Fa tsy ao ahoana koa? Ty amiko ty ary ny fanalahidiny tranonareo anie. Fa misy inona ry dada afara? Any amin'ny hôpitaly no rainao ry Sarika. Maninona? Zano a mantsy anao. Avy any mihitsy aho io no nandalo jehanao ty satria ianao moa nilaza hoe ho tonga zao maraina izao. Fa inona nefa nahazo anazy ry dada afara? Ny mety angamba aloha ampidirinao an-trano aloha reto tambehanao reto e. Avy eo tsika miaraka mijery azy any. Mbola haka zavatra koa mantsy a. Ka andao hainga anary ka? Mifona ry dada. Zanako, fa taiza foana ianao ry Sarika. Moramora ihany aloha ianao ry Sarika fa mbola tsy salama anao io rainao io e. Aza dia finina be ohatr'izao izy. Tsy rery manina. Zoany zany, afaka mamihana ny rainy izy. Mafy loatra ny nahazo anahy tana ry dada. Tena faya ary nanenina tamin'ny zava-bitako. Aza manahy ianao fa tsy andao anao tsony a. Misaotra betsaka anaka. Aza manahy koa ianao fa tsy hanao zavatra tsy zakanao izany tsony ahy. Za mihitsy no adala tsy nanaraka ny teninao ry dada. Ankehitriny fa tsapako hoe fitiavana daholo ka ny antony ireny betibety laolava sy fitenenanao mafy anahy ireny. Zao ry Sarika, ny zanaka tiana hony a, tsy tsitsiana rotsakazo. Tena tiako ange ianao e. Ary efa ela ny andratsaka amin'izao fotoana izao mba hiverenanao. Tena faly a. Faly be ahy e. Mbola tsy faly ohatr'izany teo amin'ny fiainako. Ary toa lasa natanjaka be izany esery tovo e. Tena sitrana ary zany. Tena sitrana. Tena faly ary dada mahainao izany teninao izany a. Iainy nianatra ao amin'izay aho manomboko izao. Ny zanaka tiana ihany koa ny fahaizana sy anarina ry Sarika. Mino fa samy natsapany ady tsony nareo mianaka. Maiza mifampiresaka sy mifampiaino e. Ny zanaka sy ny ray aman-dreny izany tokony ho mpinamana be mihitsy. Tsy hoe rehefa ray aman-dreny akory dia biby fatahorana foana. Tsy hoe rehefa zanaka koa dia natao iaino-poana fa tsy mba ho inoana mihitsy. Dia manovay ihany koa fomba fifampitondrana amin'izay e. Tena marina be izany voalazanao izany zany. Tena marina, tena marina. Dia mino amin'izay izany seso fa mpamaly vavaka tokoa Andriamanitra. Teneniko an'se tsara manko fa tsy tonga ho azy izao. Manomboka izao dia ankino amin'Andriamanitra amin'izay ny fiainanareo mianaka. Mbola tsy tara manomboka androany no zariny sy amilahana tokony alehany zanak'ise. Kanefa antitra azy izy dia tsy ala amin'izany. Misaotra betsaka anao izany fa tena misy saintsainina mihitsy izany teninao izany. Aza ampiandrasina ela tsony ny tompo izy mianaka. Efa ela izy nandondomba ravahana tao amin'ny fonareo. Ao anao ry Sarika. Eny dada afara. Ino koa fa efa nanenina tamin'ny zava-bitanao ianao. Mampatsiahy antsika mandrakariva ny didin'Andriamanitra hoe manaja ny rainao sy ny reninao mba hita soa ianao sy ho maro andro eto ambonin'ny tany. Mihaino ny anadrainao ary asa mafony lalandreninao. Mahaiza mankatoa manomboka izao fa tsy vitan'ny fitsoatsoahana akory ny fiainana. Izay ny ilazakanareo mandrakariva ary tsy reraka mihitsy milaza fa hampanjaka eo amin'ny fiainareo amin'izay Jesosy. Raha manana azy nareo dia tsy hahavita zavatra aty izany tsony ary tsy hanao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony mihitsy. Izay zavatra tsy mitondra vokatsoa antsika akory ary fa mitarika antsika ny amin'ny fahaverezana. Tsara no mahazo fahendrena ry zareo noho ny volamena. Tena marina izany zany. Ohatran'ny marary amin'ny koa izany lohako izany. Sarika, ohatran'ny mienjana be ny atoko ako. Dada, fa maninonao? Fa manino sery tova? Endre tsara amin'izay ianao zanako manomboka izao. Mahaiza mitondra tena tsara. Io i dada afara ery manina. Afaka ataonao namana tsara fa tsy mitondranao afa-tsy any amin'ny
Ary Tova Fa maninona ianao? Tova leo hoe anky dokotera sarika. Dia nilaozanao tokoa manko ry dada. Tena ohatrany hoe ny andro ny fiverenako fotsiny ianao dia lasa. Amin'io dia lasa tsy hiverina tsony mihitsy. Efa mba faly ery aho nahitanao natanjaka be hoe sitrana ianao. Raha ireny hafalianao sy tanjaka ao ireny dia tsy napoziko toy izao mihitsy ny nefarany. Nanenina ry dada. Tena nanenina. Ohatr'izay ambanian'ny nianatra ao ihany. Zao ilay tsikivy nandozako anao ary tsy menatra akory ny teny tamiko vita trany aminay. Tsy nitondra soana akory ny didoako sy ny ditrako fa vomaika ara nahaverena. Tena hoe toy ny tsipakombalady koa nianatra ny ray aman-dreny. Ray tsy mahavoa mahafanina, mahavoa mahafaty. Sao fa tena tsapako hoe ay misy dika be reny betibetinao reny ry dada. Nefa inona tsony tokoa moa no azoko atao afa-tsy ny manaiky ny lahatra. Nefa lahatra tokoa ve nefa izao? Anaova famindra manomboko izao. Ka na tsy eo intsony ary ianao ry dada dia efa noraisiko toy ny solondraiko ty rahalahinao. Isaorako tokoa izy satria noraisiny toy ny zanany koa ary tsy mikasaka afa-tsy izay mahasoa ahy izy. Nampianatra na hivavaka izy, nanoro any lalana izay mbola tsy hitako hatramin'izay. Ary efa mampitombo ankehitriny ka tsy hiverina amin'ny lalan-diso efa nandehanako intsony. Efa hitako ny lala tsara ka izorako. Tsipakombalahy dia peniny lahatry ny aina finaritra.